Sarotro tiavigny lehilahy reo. Izy io zany tsy lehilahy zaraiky fogna sarotro tiavigny fa mbola ny vaiavy io sarotro tiavigny. Problème antsika olombelogno, problème antsika olombelogno, izy koa fa amy fotoagnanao mankatia lehilahy igny, anao lôvy aminany igny. Lehilahy zegny tsy mahay miprofite moment présent, tsy mahay miprofity moment présent fa tia efa raha efa loso zay vao mankatia ho antegna. Sarotry fitiavagna lehilahy amizao io. Anao mbola mandadilady amindreo, anao mbola mihinagna tendreo, anao mbola mikoragna amindreo, anao mbola manambitamby rô, igny tsy hitandreo. Fa leranao fa misaraka amindreo zegny, zay vao rô vao tegna mahay hoe viavy ty tegna mankatia zany fô, na lehilahy ty hoe tegna mankatia amizany fô. Fa anao lerany anao mankatia igny zegny tsy hitiagna, fa lerany anao misaraka antegna igny zay vao anao vomamy. Zava-hafa lehilahy, tellement hafahafa lehilahy. Misy lehilahy ambarako anao, gadigatenao, diovinao, ampianao, ataonao hevitry matafita izy karaha olo jiaby. Io koa tafita zegny, jamais reconnaissable. Tsy maintsy le anao igny zegny kofa anao kofa tafita tipagna. Efa zegny zany fiainana lehilahy amizao ty. Tipagna le anao, le olo natafitanao, ialagna faty agny fa tsy mahasoa. Fa le olo tsy miaraka amy tegna igny, le olo tsy raha amy tegna igny rô hajaigny. Sarotry fiainana ty. Azonareo, antegna ty fa avy misy lehilahy miaraka amy lehilahy karaha zegny. Lehilahy igny au moment anao manambitamby izy, miraisonner izy, mankatia izy igny, igny rô tsary tiany e. Fa anao fa misaraka izy igny zay vao bébé, vadiko, chéri, ngomanao za, mamany zanako mbola ho avy. Tamin'ny fotoagnany zanakatia ho anao tsy hainao za mamany zanakanao, fa lerany antsika nisaraka zay vao hainao za mamany zanakanao. Mangino moa anao manana toetraigny karaha io? Tsy mety e, tsy mety, tsy fatao. Izy koa fa misy olo miaraka amy tegna, ajeo. Izy koa par exemple anao zio ty, izy io akao zegny fahavalo tsy lany, tsaratsara tsy lany, io koa tsy vandy. Lehilahy tsara io tsy lany, lehilahy ratsy tsy lany. Fa atsika vaiavy zegny tsara mba tokony tonga saigny au moment donné anao tokony tonga jery fa tsy mety drako mamorse raha tsy tokony misy. Misy olo agny efa vampijaliagna ataon'ny lehilahy izy, efa mataon'ny lehilahy aminany amaniny, ampinany lehilahy tay, tsy mety hitany zegny le fampijaliagna igny fa eritreritrinany mbola fitiavagna fogna. Hitanareo, efa tsy lamôdy ho zaho mandeha midéclare aminao hoe za naly fa tsy mila anao, za fa tsy tiaraka aminao, za fa nahita olo hafa tiako. Fa lehilahy zegny izy koa fa nagnaboaka tandroko, izy koa fa nagnaboaka ampondo, dikan'igny katsaka agnaty lapoaly anao, anjaranao mitidiky izy koa fa tsy zakanao. Fa lehilahy amizao ty efa tsy lamôdy amy lehilahy mivolagna aminao hoe za kony fa tsy tia ho anao e. Maro koa ny drako lehilahy miaraka aminakahy e. Lehilahy miaraka aminakahy reo ndraindraiky mifosa anareo viavy io lehilahy miaraka aminakahy. Maro viavy ozy nalozy taminakahy maivan-tsaigny e ozy. Misy ankilikilifany tegna ozy lililileny tegna avy eo mody. Kakaka moehy aminjay. Za aminjany gaga tafavariagna za mizaha izy hoe ah lehilahy ty e. Anao ty ma raha nankory loatra. Azonao? De magnano karaha zegny zany ny problème. Ny problème zegny matetiky olo zegny samby amy fomba fidragen'olo. Ndraindraiky izy mody mahay mikoragna be aminao, mahay manambitamby anao, mahay manafosafo anao. Izy igny ndraiky intérêt fo, tsisy fitiavagna. Ndraindraiky ndraiky ny sasany hitany anao kofa tombe loatra, ampijaliana anao satria hainanao tsy mahafoy. Zany hoe problème lehilahy. Problème lehilahy, hitany anao tegna mankatia izy, hitany anao magnefa izy, hitany anao magnampy aminany. Eritreritrinany hoe moa vaiavy ty fa fo aminakahy, ty tsisy antony isy rany aminakahy. Tegna possible. Fôtony efa tsisy jaly tsy mahazo anao, tsisy teny tsy mahazo anao, tsisy asasa tsy mahazo anao, tsisy popoky tsy mahazo anao. Anao mbola miaritry fo. Sady tsy vitanao miaritry magnefa lehilahy. En plus, ro double igny ifenao. Ifenao taboron'ny lehilahy io, ifenao koa fitiavagna anany, ifenao koa popopoky isan'andro mahazo izy. Azonao, misy vaiavy voa zegny, misy vaiavy karaha zegny en fait. Zay misy camaradinay sarimbavy zay. Camaradinay sarimbavy ity, fa avy nalain'ny lehilahy ty izy devant la famille nany teo na tsipitsipin'ny lehilahy ty. Za tsy mila anao. Hela fa tonga sainky za niaraka taminao. Viva lehilahy sarimbavy tsy falaigna vady. Atao zegny aby. Izy amizay koa fa natsipitsipy ny lehilahy sarimbavy ty za nivolagna taminany. Zaho za koa tamy place-nao, zaho za taminazy jamais mi-tolérer ke hoe ô za manque de respect karaha igny za fa ce n'est pas possible, za tsy mahavita mi-tolérer igny. Oh, ma lehilahy ty mila tsy nereo fa mifanisaraka pendant un an. Mila lehilahy ty tsy nivolagna taminany ataontsika fa navipody fa nisokatra foro jiaby masy jiaby fa nibiagna. Fa andran'igny fa nilely be nafana. Hitanao raha karaha zegny, zegny mahatonga hoe tokantragno tsy azo idiragna. Aza koa fa misy olo mangataka conseil aminao mikasiky tokantragno, afodia vava mantsigny. Fa anao koa mandeha mitatatatatatatata magnome conseil olo karaha igny tsy tian'olo. Lerany milamigny anao matin'ny fôsafôsa. Zany aby raha nivolagnin'aly taminakahy hoe isaraho zaho. Azonao misy olo koa misy vaiavy koa ny matify saigny. Misy saigniny viavy sasany karaha taratasy, ahankogno tsy voahankogno. Azonao misy matify saigna atsika vaiavy. Vraiment, vraiment, on est tellement sèche hoe jerin'ny sachet. Ino anaovako jerin'ny sachet? Za misy camaradeko zay mipetraka Antananarivo. Lehilahy niaraka taminany ty olo avy Tamatavy avy tagny nijamby camion naviany t'Antananarivo teto. Lehilahy ty mbariko anao niaraka taminany mbola vo niaraka rô nantsy ny vaiavy ty nidirany syphilis nilatika lehilahy io. Izy koa fa nidirany syphilis io le vaiavy ty, vaiavy io mitsangana marikitra zahay antsintinky mameno tragno, mibogno maimbo antsiny bobo fo. Izy amizay antsiny bobo koa fa nitsemboko maitso, nitsemboko transparent, nitsemboko violet. Du coup za nivolagna tamy drako ty anao moa nagnino? Ah zaho azon'ny syphilis. Ah bon? Mafy eky drako raha mahazo anao zegny e wa za. Lasa za baka eo nandeha ta Toliara. Nandeha tobily za nandeha ta Toliara. Avy ta Toliara avy tagny za nandeha nipody ta nandeha ta Tananarivo. Mbola mantsigny fô bobony drako. Za amizay nivolagna tamy vaiavy ty, anao moa za taminazy lehilahinao tsy magnefa anao. Ah ozy taminakahy fa lehilahy io angatako vola izy tsy manome fa izy zany mbola miamby fin du mois. Fin du mois ao amin'io mbola tsy hay jusqu'à ombiagna lehilahy mbola nijamby camion nialany tamy tany misy azy tagny ke mankôry moa zaho agna fin du mois. Ino tamizay nahinakina kadrako zaho. Antegna hely zegny. Nahinakinika fôna ka amy ma femme zaho entre viavy. Izy misy fôfony bobonany membo takatra syphilis io. Za zay nandeha nivolagna taminany, indô anao drako za taminazy mandeha docteur. Nandeha mandeha amy carnet ty za vola 20 aligny. Indana hitsaboa hegninao fa anao membo mantsigny. Nandeha tamy docteur drako baka ihany nipody avy tagny analo izy taminakahy fa vidin'ny fanafody jiaby izy taminakahy 47 000 ariary na 4070 ariary. Za amizay nivolagna taminany ity oza taminazy non ity oza taminazy 100 000 ty oza taminazy tanantsendriky fa lerany za mandeha mijotso aminao ary magnome volanao sasany oza taminazy beka izy matratra 47 000 ariary fa 20 000 ariary igny oza taminazy tanatsendriky. Izy amizay koa fa nagnano karaha io, ah ozy taminakahy fa ambilao fogna nalo izy fa za ozy andeha hikorotoko lehilahy igny agny fa izy nazahoako izy ty za andeha hikoragna taminany. Ah bon za d'accord. Za tsy nivolagna hoe ambilao fô za gnefa izy fôtony le raha tsy aretigny tsy za nazahoany aretigny fa ka noho izy manamako izy nandeha nagnavôtako izy. Lôso izy 3 jours izy tamy lehilahy igny tagny. Izy avy nipody avy tagny mbola antsintingy nameno tanàgna. Aloka za andeha Majunga tamizay, za nagnontany izy 3 jours nagnomezako vola 100 000 azy ndraiky nandehanany tamy docteur. Za nivolagna taminany ohatrino mama chérie oza taminazy vola tavela taminao. Ah vola tavela aminakahy ozy 50 000 ary nankôry oza taminazy lehilahinao nazahoagna vola e tsy nazahoagna vola. Izy koa fa nagnano karaha ty indaotsika oza taminazy andeha angala Orange Money akeo. Nandeha nangala Orange Money drako zahay igny. Zay koa fa nandeha nangala Orange Money drako nipody baka atao. Tampoko za avy teny nagnome Orange Money namezako 200 000 izy. Za fa tsy nivolagna haiko hoe ity nataontsika hoe nangala vola ataoko par exemple hoe ataontsika hoe vola juste fa nataoko nisy plus. Noho ny fitiavagna ologno. Za koa fa tonga ta Majunga, 2 semaines, 3 semaines naviako ta Majunga, e izy tadiko no zare mbola mantsigny fo lelantinginazy, mbola misy fofogno e, mbola mibongo fo antsimpôro mameno tanàgna. I vola nandeha namezanao igny, nandeha nitaliany postisy, nandeha nihinanany brochette niaraka amy lelahinazy. Hitanareo abadiagna antsika vaiavy, abadoagna antsika vaiavy. Anao miagna vola anditsaboanao tegnanao, loso anao mandeha magnano bela belibely, mandeha magnantogno lelaha. Mandeha magnano belibely anao, mandeha magnantogno lehilahy amy vola anditsaboagna bobonao membo. Zany aminjay izy nataony ke atsika vaiavy drako mba azabery magnano raha karaha io fa tsy mety lahabo koa tsy fataon'ologno. Anareo diso faible ny lehilahy loatra ary drako ty dila tegna tellement faible, malemy amy lehilahy. Ny vola ataontsika hoe izy hitanao téléphone par exemple, izy misy téléphone ohatry téléphone ka zao ty Samsung ty. Téléphone ka Samsung ty. Alaigny téléphone Samsung, za zany par exemple mahina kinikanao, anao tsisy téléphone, za misy téléphone aroe. Za mahina kinikanao, ma chérie, ity téléphone ty ampiasao anaovy connexion fa anao fa tovavy, manjary mampalahelo mahita anao tsy mirina namagnanao, anao tsisy téléphone anaovagna connexion. Ino amizay raha ataony viavy ty mbarako anareo? Alaigny téléphone namezagna izy, ampindramigny lehilahy ty: "Bebe, téléphone ty ampiasao fa i téléphone ty tsy de miasa aminaka." Fitiavagna voto dila loatra. Anao drako olo tsy hainao toetra, olo tsy hainao hoe ankalavady anao tsy ankalavady anao, anao naify. Za mbarako anareo, atsoroko aminareo ny mariny fa lehilahy izy koa fa nilely anao naresaka loatra, anao tsisy andra nalainy vady. Lehilahy wa za tia raha sarotro. Fa lehilahy tsy tia raha facile, tsy tian'ny lehilahy olo malemy jery. Tsy tian'ny lehilahy olo tsy mahay mivolagna non. Tsy tian'ny lehilahy viavy mora hazo loatra fa impiry za mivolagna zegny. Anao koa fa tagnatin'ny andro araiky misy 8 tours, 9 tours, 7 tours, 5 tours, 4 tours azon'ny lehilahy taminao, empaka lehilahy mahita bobonao maregnin'igny tofoko. Azonao zegny mahatonga za mivolagna anareo izy koa fa miaraka ny lehilahy wa za aza atao za ty mandeha milely lehilahy, mandeha milely anaka même izy mbola en vie be mankôry za izy koa fa latsaka izy koa tembo zany pitiky ranobotinaka za fa direkta stop bebe, tsy micontinue eky lely lagniny eo firika eo, tsy mitohy eky raha ty wa fa tsy zegny ny sasany fa maso jiaby na fa ho faty raha jiaby fa mandevy ato mbola olo mila ho faty amy fitiavagna lataka fo. Za tsy magnano karaha zegny. Za koa fa miaraka amy lehilahy matoa za zay nany vita deux tours mbola tsy nahafapo za raha nataony lehilahy ny tamy premier pas. Lehilahy ny mahavita midemande aminao natao 8 tours amin'ny aligny na 9 tours karaha igny, tsisy dikany aminazy isy raha maregny marary. Za koa fa latsaka ranombotinaka za fa tsy manohy jamais. Za mivolagna amy lehilahy hoe tohizo, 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 continue bebe, non oe mety mbola ho avy zilarila métis. Ok ma belle, volagniko fogna anao izy koa tonga. Merci d'avance ma chérie, matoky anao za, je te fais confiance ma chérie. Ino magnantsovagna numéro naka drako? Numéro naka tsy mila antsovigny fa de antsovigna boka koa numéro nareo mikaikikaiky za io e. Aza antsovitsovigny za fa numéro naka ro matoa za mivolagna anareo mangataka Orange Money nareo ndraiky mivola aminareo hoe tsy adala numéro antsovy andeha ataoko eo. Za ma olo very jery sa za tsisy jery amy tany misy za ty. Matoa za mbola nivolagna taminareo numéro naka io tsy numéro an'olo hafa. Aza antsovitsovigny izy io izy koa tsy andefa vola. Fa tsy antsovitsovigny za amy n'importe quoi, tsisy dikany raha agnantsovigna za eto. Moe amizay koa fa raisigny appel. Karaha lefaka foagna. Aza antsovitsovigny, ne m'appelle pas. Non ma chérie, rô io tsy andefa vola fa karaha io fa ataondrô. Olo ko andefa vola zegny, direct alefany fo numéro fa hitany io. Ino moa raha tsy tokony andefasany? Fa rô karaha io miblague amy tegna. Anao mandray appel drô dila tiandrô maregny feonao. Allô? Regnindreo agny aminjay le antegna mivolagna. Ha! Akakakaka tapandreo. Za fa impiry ataondreo karaha io. Olo ko mifandefa vola zegny izy mandefa message izy direct ta vola. Non ma chérie, za tsy magnano karaha zegny, rô mavandy, rô mankalefak'olo. Aza antsôvigny, aza antsôvigny, ne m'appelle pas, za tsy tia tiako antsôvitsôvigny. So sasaheko razagna io. De magnano karaha zegny, misy olo fa jamban'ny misy olo fa jamban'ny fitiavagna amy tany misy azy agny.